Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 29 jolay 2025 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alarobia 30 jolay 2025 amin'ny enina ora maraina. Ho mafy fisiokan'ny rivotra ny eo anelanelan' i Besalampy sy Intampolo ka tombanana tratra 55 kilometatra isan'ora anio 28 jolay ny eo anelanelan' i Besalampy hatrany Morombe. Tombanana hitohy hatramin'ny rahampitso talata 29 jolay maraina kosa ny eo anelanelan' i Morombe sy Intampolo. Mahazo ny fampitandremana miloko mena i Besalampy hatrany Intampolo. Etsy andanin'izay dia hikorontana ny toetry ny andro any an-dranomasina any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana, atsimo ary atsinanan'ny Nosy noho ny alon-drano vaventy avy atsimo na atsimo andrefana. Tombanana ho telo hatramin'ny telo faingo dimy metatra ny haavon'ny onja. Hahatratra efatra metatra indraindray manomboka eo Morombe hatrany Taolagnaro. Manomboka anio 28 jolay ny eo anelanelan' i Besalampy sy ny morontsirak' i Fitovinany. Hihitatra miandalana any amin'ny morontsirak' i Vatovavy sy Atsinanana izany manomboka ny atoandro. Manomboka rahampitso talata 29 jolay atoandro kosa ny eo anelanelan' i Toamasina sy Antalaha. Manjifa fampitandremana miloko mena amin'ny haavon'ny alon-drano ny eo anelanelan' i Besalampy sy ny morontsirak' i Fitovinany. Hihitatra miandalana any amin'ny morontsirak' i Vatovavy sy Atsinanana izany manomboka ny atoandro. Mahazo ny fampitandremana miloko mavo, Toamasina hatrany Antalaha. Entanina ny rehetra hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobahomy hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana tandrifin-drahona mahalana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tapany avaratra, an'Onjabe na Herin-dranomasina. Haavon'ny onjo, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hahatratra telo metatra indraindray. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana miatoato ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Toamasina, Anonjabe na Herin-dranomasina, hahavon'ny onjo 2 hatramin'ny 3 metatra. Manoratra ny Taolagnaro, hanorana malefaka miatoato ny tapany avaratra. Andrahona mitsitokotoko ny any an-kafa. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Anonjabe na herin'ny ranomasina noho ny alon-drano avy atsimo na atsimo atsinanana. Haavon'ny onjo 2 hatramin'ny 3 metatra, hahatratra 3,5 metatra indraindray. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, Andrahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina, hahavoa ny onjy telo hatramin'ny efatra metatra isan-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, Andrahona Mahalana. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onjy telo hatramin'ny efatra metatra isan'ny rano avy atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hiaina miandalana amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onjy roa hatramin'ny telo metatra, hahatratra 3,5 metatra indraindray, isan'ny rano avy atsimo. Tanjona vilan'andratra an'Analalava, andrahona vitsy, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora ny maraina rehefa manakaiky an'Analalava. Adinam-panonjana hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja 8,8 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahoana mitsitokotoko. Iovaova fitsokan'ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja 8,5 hatramin'ny 1 metatra.